Aleloia. Zany ny teny anjarantsika tsirairay avy mampiatra mandray aza ho mpiaino fotsiny ihany. Mbola Jakoba koa no milaza an'izay. Zay aza ho mpiaino fotsiny ihany ka mitaka ny tenanao, fa aoka hopaka toy ny teny ianao. Aoka hopaka toy ny teny ianao, fa samy hafa mihitsy ny mahay ny teny sy ny maka toy ny teny. Samy hafa mihitsy ny teorisianina sy ny olona manao ny pratika. Be da be ny teorisianina e. Be da be ny teorisianina etsana be mihitsy. Fa tsy mipratika mihitsy ilay tenin'Andriamanitra. Tsisy fiovana, tsisy fialana amin'ny faratsiana. Tsy ho lava ny teniko zao. Toy an'izay teny izay, manapa-hevitra raha lasaina-pavy. Manapa-hevitra hiala amin'ny fahotana. Manapa-hevitra oka izay ny ditra, oka izay ny fahalotona, oka izay ny fitiavana zao tontolo zao. Eto sangeny tompo e. Eto zany dia misy olona tonga foana eto lahady, dia misy miodina miodikody, misy tavajanona, misy miodina. Misy tsy mazaka an'ilay fahamasinana, misy tsy mazaka an'ilay teny manadio. Dia tsy hitanao intsony izy, fa za miala tsiny aminao fa zay asain'ny tompo ambara no ambara, zay asain'ny tompo tenenina tenenina. Satria amonjy ny fanahinao ny teny, anavitra anao ny teny. Fa raha zay no anafosafo anao amin'ny endala fa mamindra fo ny tompo e. Ataovy ihany rahalahy. Ao fa matsiaro am-bavaka izay fa tompo anafaka e. Fa rehefa nyteny ny tompo hoe miala amin'ity maintimainty ity, findraha atao amin'ity fotsifotsy ity, rehefa ny tompo miteny hoe miala, afaka miala ianao zay. Fa tsisy excuse eo anatrehan'i Jesosy. Dia hoy ny teny hoe mafy zany teny zany. Iza anao zaka an'izany? Dia hoy Jesosy hoe nareo koa ve te hiala e? Fa Jesosy tsy niteny mihitsy alaora ka alamindamina fa tsisy olona tsony ao am-boba ao ny farany. Famasinana foana ny teneninareo. Tahotra an'Andriamanitra foana ny teneninareo. Fialana amin'ny ratsy foana ny teneninareo. Tsisy hafa ankoatran'izany ve? Tsisy hafa e. Zay mavonjy ianao. Tsisy hafa. Sainteté, sanctification, crainte de Dieu. Fitiavana an'Andriamanitra, fialana amin'ny fahotana. Ny azo fijalian'i Jesosy manafaka. Mamonjy ianao, manavotra anao. Raha mbola manam-pofinaina ihany koa, raha mbola velona ihany koa, ny tompo amindra fotsy hiova amin'izay ny hafatra. Fa zay nidiranao fahazaka ny lanitra, ny fahamasinana. Ny ambo manaraka ho azy avy eo. Zay foana ilay izy, ny ambo manaraka ho azy avy eo. Fa tapao ny hevitrao. Mba hanao taka amin'ny Petera ane zasy ianao hoe ho any amin'iza moa zay tompo. Ho any amin'iza moa zay e. Ianao manana teny fiainana mandrakizay, ao amin'ny Jesosy ihany lalasaina-bavy. Fa ny olona mbola mamy le zao tontolo zao, mbola mamy le kabare, mbola mamy le karaoke, mbola mamy le ianao malala azy fa tsy toizako tsony. Dia tsy te hiala. Fa ny ataon'ny olona masimba ny alehany dia amin'i Jehovah sosotra ny fony. Zay mahatsara ny tompo dia endry ary mametraka safidy eo amiko sy aminao. Araka le lazaina teo tsy robot mihitsy ianao. Ka tonga dia programmena gitena fotsiny hoe iny dia zao. Sentiment ilain'i Jesosy aminao hoe sentiment ty azy. Safidy ty azy. Dia vidio an'io ary zay tomponao e. Hanompo an'i Jesosy ve? Sa hanompo an'izao tontolo zao? Voalaza hoe zavatra rehetra azoko atao. Dia aza raisina teny no lasaina-bavy io teny io. Zavatra rehetra tsara daholo e. Zavatra rehetra azo atao fa jereo ny toy an'ilay teny. Tsy ny zavatra rehetra mahasoa, tsy ny zavatra rehetra mampandroso. Olona afaka ianao amin'i Jesosy, fa ny fahafahanao aza entina anararotana anotana. Ny zavatra rehetra azoko atao, fa miteny koa Paoly any amin'ny Tesalonianina voalohany, any amin'ny toko farany any amin'ny andininy farany, fahadio ny fanao ratsy rehetra. Fahadio ny fanao ratsy rehetra. Rehefa ao amin'ny tompo zany dia misy zavatra efa tsy tokony tononona fiainanao tsony e. Misy zavatra tsy tokony ho hita aminao tsony e. So dia gaka ny tompo hoe mbola ohatr'izany foana ve ianao? Mbola zany ihany ve ny fombanao? Mbola io ihany ve ny toerana alehanao? Mbola io ihany ve ny sotronao? Mbola io ihany ve ny foanao? Mbola io ihany ve ny hohaninao? Mbola io ihany ve ny toetranao? Mbola zao ihany ve ny fomba fanaonao?
atombotra ny farany zavatra rehetra rasainabavy. Safidiana ny fiainana dia ho velona ianao. Tsy fampitahorana anao zany, tsy fahaliteny fotsiny zany, tsy resaka kapokapoka zany, fa resaka hitondra fiainana ho anao salutaire. Aza mivazivazy fa ho tany, aza misangisangy fa ho tany, aza milalao fa ho tany, aza manao ohatra ny saka. Mangalam-pihinana dia misasa, mangalam-pihinana dia misasa, mangalam-pihinana dia misasa. Aok'izay atsaharo, ça suffit. Teny aminao fanahy masina androany, ça suffit. Amp'izay fa ny fihodikodoananao, ny fisabakanao sady anyatsiny any aroa, tsy ahitanao voninahitr'Andriamanitra. Tsy ahitanao ny fitahian'Andriamanitra, tsy ahitanao ny fikasihan'Andriamanitra, tsy ahitanao ny fanovan'Andriamanitra. Pitehanao foana ny programan'Andriamanitra. Programa efa mandeha tsara. Iny ampandehanana eny anao vadika tampoka any amin'ny tompo. Korotana ny programa. Dia ozanao hoe sy entitra be tompo ty. Ianao tsy manaraka ny programa apetraky ny tompo aminao. Dia rehefa tsy arahanao ny programa, mositrako akory va ny afatesan'ny ratsy fanahy. Hoy Jehovah tompo, fa tsy mba nialany amin'ny alehany mba ho velona izy. Mositrako akory va ny afatesan'ny ratsy fanahy, hoy Jehovah tompo, fa tsy mba hialany amin'ny alehany mba ho velona izy. Miazakazaka makaiza ianao zao. Miazakazaka makaiza ianao zao, fa ny olona rehetra samy miazakazaka daholo fa ny direction roa ihany, na makany amin'ny fahaverezana, fa potehana faravana mandrakizay, na miazakazaka makany amin'ny fiainana. Vavahady idirana dia Jesosy tompo, lalana idirana dia Jesosy tompo. Tapao ny hevitrao. Aza velan-deha fotsiny zany teny zany, aza velan-dalo fotsiny zany teny zany, fa mila fanapahan-kevitra entitra. Andriamanitra ninitsy nijery ny androny tsy fahalalana, fa ankehitriny izy mandidy ny olona rehetra, ny olona rehetra eran'izao tontolo zao. Eto amin'ity ambobao ty ibebaka, ibebaka. Tonga dia mivadika mihitsy 360 degré. Miova ny fijery, miova ny fitondran-tena, miova ny namany. Raha namany hitondra anao any fahaverezana, ialao. Paul dia milaza mihitsy Korintianina 1:5, tsy fantatrareo va fa ny fisakaizana amin'ny ratsy manimba ny fitondran-tena tsara. Tsy azavaina be tsony zany. Raha ho azavaina mety ho maizina ndray. Tsy fantatrao va fa ny fisakaizana amin'ny ratsy manimba fitondran-tena tsara. Rehefa fotsiny akanjonao, fotsika, mora maloto kely io. Ary mba tsy haloto an'io, tandremo ny aleha, tandremo ny toerana, tandremo ny namana, tandremo ny zavatra jeren'ny maso, tandremo ny zavatra atao, tandremo ny fomba rehetra. Fa vongana vaovao ny dedaviny tompo. Vongana vaovao ny dedaviny tompo. Hiala ny masiratsira. Dia ny fahotany zany mba ho tonga vongana vaovao nareo. Fa maty Kristy pasika ho anao. Maty Kristy pasika ho anao. Mahita anao Jesosy androany. Fanontaniana apetrako aminao faharoa dia izao. Fa nanontany hoe miazakazaka izy ianao, ranao mamaly. Fanontaniana faharoa apetrako aminao dia izao. Efa voahisy marika ve ianao an Jesosy? Efa voahisy marika ve ianao am Jesosy? Ka raha tonga ny fandringanana amin'ny anaran'i Jesosy, ny anaran'i Jesosy, fanahy manloto, fanahy mandrava, fanahy mitady hamotika, voaka. Voaka amin'ny anaran'i Jesosy. Mivoaka amin'ny anaran'i Jesosy. Alefa, voaka. Voaka. Voaka amin'ny anaran'i Jesosy. Ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Efa voahitsaka Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana ianao Satana. Efa mipotehany Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana ianao. Efa nitsahany Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana ianao. Ary efa resy ianao. Aza matahotra kia. Aza matahotra. Tsy izy io fa fanahy ratsy. Aza matahotra.
aza matahotra. Jesosy mpamonjy, Jesosy mpanavotra. Hitanareo amin'izany ny asany maizina. Ny mpangalatra tsy avy raha tsy hangalatra semono ary andringana. Ho alainy ny teny fa miambeny ianao amin'ny teny eo am-ponao. Ho alainy ny fiadanana, ho afafany izay ratsy rehetra. Miambeny ianao, miambeny ianao, miambeny ianao mba tsy ho azony. Miambeny ianao mba tsy ho tratrany. Fa tsy zaka ny fanatrehan'i Jesosy tompo. Fa efa miozongozona ny fanjakany amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Manafaka anao Jesosy. Manafaka anao Jesosy. Ny teny tsy maintsy toriana, fahamasinana, tahotra an'Andriamanitra. Halleluja. Tanapetraka. Anaran'i Jesosy. Tanapetraka. Alefa, tanapetraka. Ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Azo tana mahazo ny toeranao. Jesosy tompo. Amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Tsy hipetraka. Tsy hipetraka. Misy fanafahana eto androany amin'ny anaran'i Jesosy. Misy fanafahana eto androany amin'ny anaran'i Jesosy. Fanafahana anao, fanafahana ny rehetra. Matahotra Satana. Fa misy fanahy maro afahana eto amin'ny anaran'i Jesosy. Ary manelingelina izy, manakorotana izy, matahotra izy. Fa miambeny ianao, miambeny ianao, miambeny ianao. Fa Jesosy manafaka. Jesosy manafaka. Halleluja. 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 Tompo ny fahefana any an-danitra sy ety an-tany Jesosy tompo. Manam-pahefana amin'ny zavatra rehetra izy. Tsisy tsy hainy atao. Ary miantso anao izy androany. Araka le teny rehetra voalaza teo. Fanelingelena nataon'ilay ratsy. Fa androany. Fanontaniana napetrako. Vao hisy mariky Jesosy ve ianao. Vao hisy mariky Jesosy ve ianao. Fa raha ianao vao hisy mariky Jesosy, lalova-mpandringana fotsiny ianao. Raha ianao ny vao hisy mariky Jesosy marina, lalova-mpandringana ianao. Azonao ve zany? Raha vao hisy mariky Jesosy ianao, nampandringana eto tany io, nampandringana ara-panahy io, garantiny aminao. Garanti avy. Vao hisy mariky Jesosy ve ianao. Tsy manontany hoe efa mpandray ve ianao. Tsy manontany hoe diakona ve ianao. Tsy manontany hoe mivavaka atsy ianao na mivavaka roa. Manontany hoe vao hisy mariky Jesosy ve ianao. Vao hisy tompo-kase ve ianao. Fa zay vao hisy tompo-kase ihany ny fahatan'ny tompo rehefa miverina eny amin'ny raha lanitra izy. Ary zay vao hisy tompo-kase ihany miara-hiakatra aminy eny amin'ny raha lanitra. Ary io tompo-kase io tsy tompo-kase napetraka olombelona. Tsy tompo-kase napetraky ny dénomination, tsy tompo-kase napetraky ny fikambana, tsy tompo-kase napetraky ny tetom-bovao, fa tompo-kase napetraky ny fanamasina, napetraky Jesosy tompo azy mino azy. Raha lasaina bavy, ray aman-dreny malala. Atao ve sao dia tory teny farany enony ty androany ty. Sao dia tory teny farany enony ty androany ty alohan'ny akarana, alohan'ny alana eto amin'izao tontolo izao, sao dia tory teny farany. Fa miavahana aingana, regleo zay tokony reglena rehetra rehetra. Fa ho avy ny fandringanana, tsy fampatahorana zany. Ho avy ny fampitehana. Fanampitehana Sodoma sy Gomora tsy maintsy ritina mihitsy. Lota. Dia zao, Ezekiel toko 5. Ezekiel toko 5. Andininy faefatra. Ezekiel toko 5, andininy faefatra. Aroy Jehova taminy, mandehana mamaky ny tanàna, dia Jerosalema, ka asio marika ny andry ny olona izay miseto sy mitaraina noho ny fahavetavetana rehetra atao eo aminy. Ary reko izy nanao tamin'ny sasany hoe, mandehana manaraka azy ianareo amaky ny tanàna ka mameleza. Aoka tsy hamindra fo aminy ny masonareo, ary aza nanana hatra izy fa na lahy antitra, na zatovo, na virjina,
na zaza madinika na vehivavy dia aringano avokoa fa zay olona misy ilay marika ihany no azakasihana ary atomboy hatreo amin'ny fitoerako masina zany dia nanomboka tamin'ny lay antitra izay teo anoloan'ny trano ireo ary hoy izy taminy lotoy ny trano ary feno fatiny kianja dia mivoay ianareo ary dia nivoaka izy ka namely ny tao an-tanàna ary raha mbola namely izy ary izao ihany ny sisa teo dia niankohaka aoka antaraina hoe indrisy Jehovah Tompo ary inganao va ny sisa rehetra amin'ny Israely amin'izao ampidinanao ny fahatezeranao amin'ny Jerosalema zao dia hoy izy tamiko lehibe dia lehibe ny heloky ny taranaky ny Israely sy ny Joda ary feno ran'olona nalatsaka ny tany sady feno fitsarana miangatra ny tanàna motsy eto Madagasikara zany satria hoy izy Jehovah efa nafohy ny tany ary Jehovah tsy mahita ary izao kosa dia tsy hiantra ny masoko sady tsy hamindra foa fa tsingeriko eo an-dohany ny nataony avana malala tenin'Andriamanitra zany tenin'Andriamanitra zany aza nananahatra ozy na lahy antitra na vehivavy na zatovo na tanora na zaza fa rehefa tsisy marika ary ngano daholo mampatahotra ane zany mampatahotra zany ary ngano rehefa tsisy marika Jehovah Tompo io maniraka ny anjely amotika taka namotehana ny tao Egypte rehefa tsisy raty eo amin'ny tolam-baravarana dia tonga ny fandringanana ary zay koa ty zavatra ho avy tao Jerosalema ty raisitsika eto Madagasikara raisitsika eto Antananarivo mahita marika eo aminao ve ny tompo vao isy tompo-kase ny fanamasina ve ianao ny bebaka ve ianao miaina ny fahamasinana ve ianao miaina mitahotra an'Andriamanitra ve ianao miaina ny fahadiovam-po ve ianao fa zany ny vokatry ny fahisian'ny tompo-kase aminao fa tsisy tompo-kase ianao na inona ezazanao amboarina ratsy foana aneo fa raha vao isy tompo-kase indray mandeha ianao fa soavana na nasiavana tompo-kase mandehana amin'ny finoana mavita ny fahamasinana amin'ity androany ity dinio ny tenanao aza mijery ny hafa aza mijery ny zanakao aza mijery ny vadinao aza mijery ny anabavinao aza mijery fa ianao sy Jesosy raha tonga ny fandringanana raha tonga ny fandringanana anisan'ny tsy hotratra ianao ve anisan'ny noarovan'ny tompo ve ianao salamo fa raiky amin'ny 20 satria zao ny raiketany fitiavany dia amonjy azy ahako eo amin'ny araory izy amonjy sy anome voninahitra azy aho ny tompo misy no anome voninahitra anao raha ohatra ka miraikitra amin'ny tompo fitiavanao raha ohatra ka vita tato azy vita tompo-kavatsa ao am-ponao Jesosy ary vita tompo-kavatsa ao am-pony Jesosy ihany koa ianao volaza te mafy be le tian Jesosy io fa rehefa tonga ao aminao fanahy miretareta ny fitiavanao an Jesosy lasa amoureux an Jesosy ianao Halleluja tapao zay hevitrao tapao zay hevitrao fa ho avy ny fandrikanana eny an-tanako ny fahamaliko ozy Jesosy eny an-tanako ny fahamaliko ozy ny tompo ary ny Galatiana dia milaza Andriamanitra tsy azo vazivaziana fa zay nafafon'ny olona no aniny zay nafafon'ny olona nojinjainy zay nafafon'ny olona nojinjainy malemy ianao osy ianao kivy ianao mora reraka ianao mora menjery ianao mora lavo ianao manarina anao Jesosy androany manarina anao Jesosy androany fa mety eza asiany tompotompo-kase ny asinanao tompo-kase dia finoanao an'le famonjena ny fibebahanao fanapahanao hevitra marendaratsy aza manisy condition aza manisy question ka mafy be nge le izy ka zao nge le izy ka tsy vitany le izy Jesosy jerena vitany teo amin'ny azo fizaliana namonjy anao vitany teo amin'ny azo fizaliana nanafaka anao maty izy ary nitsangana tamin'ny maty ho fanamelomana anao ho fahavelomanao iaina fiainam-baovao ianao aiza ve ianao dia mandevo ny fahotana lavo zao aiza ve ianao dia mandevo ny fahazaran-dratsy lavo zao fa nga tsy Andriamanitra velona ny Andriamanitra ao nga tsy Jesosy tompo nandresiny fahafatesana ao n'Andriamanitra ao ka ahoana ianao mbola andevo ny fahotana ahoana ianao mbola andevo ny fahazaran-dratsy ahoana ianao mbola voafatotra Jesosy nge tonga hanafaka
regleo fiainanao miaraka amin'i Jesosy. Mifankatiava ampivady. Mifankatiava tsara ampivady, aoka izay ny adiady sy ny fahamalomaliana. Ianao vehivavy maneke ny vadinao. Aoka izay ny fanabatibatiana. Aoka izay ny fitenenan-dratsy. Aoka izay ny falameloana. Aoka izay ny fanahy ny Jezabela izay mibaikobaiko sy maniratsira. Fa ny lany lohan vavy. Lany lohan vavy. Nareo vehivavy maneke ny vadinareo ao amin'ny tompo. Petraky ny tompo aminao zany. Ianao izay manambady eto. Ny lany lohan vavy. Ianareo vehivavy maneke ny vadinareo ao amin'ny tompo. Rehefa araka ny sitrapon'Andriamanitra. Fa solon-tenan'i Jesosy io eo aminao. Ary mila fanajana. Mila fankatoavana, mila fitiavana, mila fanekena. Tandremo fa ao amin'ny tsy fankatoavanao ny idirany Satana ao amin'ny tokantranonao. Fa ao amin'ny tsy fanoavanao ny vadinao ny idirany Satana ao amin'ny tokantranonao. Ratsy mibebaka ianao. Milaza amin'ny olona kristianina eto. Milaza amin'ny olona ao amin'ny tompo aho eto. Milaza ny lehilahy ao amin'ny tompo aho eto resahako eto ary mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Fa mifamadika be amin'izao fotoana fa lasa vehivavy lohany lahy. Lasa vehivavy ny cerveau. Lasa vehivavy no midomine. Fa ny tompo tsy miteny mihitsy ny vehivavy domine amin'ny lehilahy. Tsy fanambaniny zany. Tsy fanatsiana tsy niavana zany. Fa zay ny rafitra ara-baiboly napetraky ny filazantsara. Tsy haiko maninona miteny an'izany fa fibebahana resahako teto fa masina. Fa etitra be ten'Andriamanitra rahasaina bavy ayarenao lehilahy tiava ny vadinao. Tiava ny vadinao. Degré an'io fitiavana io mato amin'ny vadinao mihitsy ianao raha lehilahy. Mato amin'ny vadinao mihitsy ianao. Tahaka ny tiavan'ny Kristy ny fiangonana. Inona nataon'i Jesosy ho an'ny fiangonana? Mato amin'ny vadiny mihitsy izy. Raha misy maty aloha dia tsy ny vadinao maty fa ianao aloha maty. Rehefa maty ianao izay ho faty vadinao io. Fa tiava ny vadinao raha lehilahy. Aza variana any ivelany any amin'ny namana any. Aza variana amin'ny sotrosotro any. Aza variana amin'ny olo-kafa any. Fa tokantranonao, io ny ankohonana, io ny ministera, io no aoka isy tompoka se. Fa entitra ny fanamasina, entitra ny ten'Andriamanitra. Amin'izany firafetany ten'Andriamanitra zany. Ianareo tanora, aoka izay ny fijangajangana. Fornication, firaisana ranofo alohan'ny fanambadiana. Fijerevana sary mamofady. Fijerevana horonan-tsara mamofady. Aoka izay amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Ianareo mpivady aoka hifankatia tsy hijerijery olo-kafa ny ivelany. Fa dio ny fanao ratsy rehetra amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Halleloja. Mila famasinana ny tompo. Aza manaraka ny fanao zao tontolo zao. Aza manaraka ny fanao zao tontolo zao. Zao tontolo zao tsy masina. Zao tontolo zao maloto. Zao tontolo zao ratsy. Ary iza miteny anao fa ny zavatra rehetra dia avy amin'Andriamanitra. Iza milazanao an'izany. Fa vakio ny Jaona voalohany toko faharoa fa milaza hoe zao tontolo zao dia tsy avy amin'Andriamanitra. Izao zavatra eto amin'ny tontolo zao dia tsy avy amin'Andriamanitra. Jereo ny tenin'Andriamanitra. Fa tsy hoe avy amin'Andriamanitra io dia tsara daholy. Fa ny zavatra eto amin'izao tontolo zao sy ny zavatra eto amin'izao tontolo zao dia tsy avy amin'Andriamanitra fa avy amin'izao tontolo zao ihany. Halleloja. Mazava aminao zay. Mazava aminao zay. Mitaky famasinana ny tompo. Mandeha ho azy ny ambiny avy eo. Halleloja. Tianao Jesosy. Tianao Jesosy. Atokano an' Jesosy ny fiainanao. Atokano an' Jesosy ny fiainanao. Fahadiovampo. Fidio ny namanao. Fidio ny faneraserahanao. Fa Peterany dia niteny mihitsy hoe gaga ry zareo izy fa tsy miara-miazakazaka amin'ntsony ianao. Satria ianao rehefa tonga olom-baovao, olonao amin'ny Kristy, tonga olom-baovao. Hafa ny fijerinao, hafa ny fisainanao, hafa ny toetranao. Ka zay namanao taloha tsy hitovy amin'ny fijerinao sy toetranao tsony raha tsy tonga ao amin'i Jesosy ihany koa izy. Ka sarotra be ny fankazaranao aminy. Fa
tsy maintsy lasa olom-baovao ianao ary tsy alezy ao anatin'ny fahotana ianao, tsy ho alezy ao anatin'ny discussion ianao, tsy alezy ao anatin'ny resaka kivazivazy adaladala ianao, tsy alezy ao anatin'ny resaka foto-kevitra mandeha ao ianao. Ozy ianao tsy maintsy andeha hiala fa tsy zakako, tsy mety amin'ilay fanahiko atao anatiko tsony. Azonao ve zany? Miazaka zah ianao manatona an' Jesosy. Jesosy tompo mbola andefanao lavitra nasolo. Mbola andefanao lavitra eo amin'ny resaka asa. Zao fahamarinana, fahamasinana. Zay rehetra nambara taminao teto, tena ny tompony hamindra fo, tompony hiasa aminao. Fa maloto ny firenena, maloto ny administration, maloto ny fanjakana, maloto. Fa mila olona marina. Fa rehefa ao aminao Jesosy tompo, ho alan'ny olona ianao no ny anarany, ho enjehany ianao. Zao lehibe momba anao no momba azy. Amen. Lehibe no momba anao no momba azy. Ary tena hijoro amin'ny fahamarinana ny ianao. Rehefa diso dia diso, rehefa tsy marina dia marina, lavo ny kolikoly, lavo ny resaka tsolitra, lavo ny resaka sisiboly. Toero amin'ny anaran'i Jesosy zany, fa ny marina dia marina, ny diso dia diso. Fa rehefa ao anao le fahamarinana, rehefa ao anatinao le fahamarinana, zanaky ny fahamarinana ianao ary mankatoa ny fahamarinana. Mandra-piavin'i Jesosy. Mila olona entitra, mila olona sarotiny, mila olona sarotiny amin'ny fahamasinan'i Jesosy. Ianao zay te hiala amin'ny fahotana, ianao zay te hiala amin'ny fahotana androany, ary tapa-kevitra ho an'i Jesosy, mandrosoa ety anoloana ety. Miazaka zah malaky, alefa amin'ny anaran'i Jesosy. Fa mikasika anao ny fanahy androany. Tsy hiteny mihitsy hoe konvertina, tsy konvertina, nananay Jesosy, nananay Jesosy, fa nananay Jesosy ianao ao anatin'ny fahotana zao, ao anatin'ny fahalotona, mandrosoa ety aloha ety. Nafaka anao Jesosy. Halleloja. Miatso anao ny fanahy, zay manafina fahotana tsy ambinina, zay mitsotraka mahafoy azy mahazo famelan-keloka, fanapahan-kevitra entitra no andrasan'i Jesosy aminao androany. Fenonao fotsiny le teny dia izay zany dia vita zany. Fa raha te ho vovonjy ianao, raha te ho avotra ianao, raha te ho afaka ianao, raha te ho vain'i Jesosy ianao, aza menatra. Aza menatra. Raha menatra eo anatrehan'ny olona ianao sy dia ho menatra koa rehefa tonga any an-danitra tsika. Halleloja. Miantso anao ny tompo androany, rahalahy sy anabavy. Miantso anao ny tompo androany. Aza mijery olona, aza mijery ny hafa, aza matikena maso, aza matahotra. Hivavaka ho anao ahako, hivavaka ho anao ahako, ametraka anao amin'ny tompo ahako.